Tsy ao ve izy? Tsy ao izy, niantso anah teo izy hoe tonga ao ny anay dia tsy afaka miakatra izy androany. Kosa. Tsara izany, hita ihany e. Ie, hitan'ny polisy hono e! Andeha hi-regler an'izay mihitsy anie izy androany e! Dia tena manao ankiafina izany nareo sy monsieur kely mahatonga an'i Mademy miafina ato? Aa, tsy manao ankiafina izany izay fa matahotra fotsiny aho sao dia hoe tezitra amiko izy ko. Dry, fa maninona monsieur kely no tezitra amin'i Made? Ka hum, hay moa tsy azo tenenina ka. Ka rehefa mandinika akia za dia tokony tsy hivoaka an-trano ela. Sao dia lazain'olona fa tsy misy fon-dreny mihitsy manko ko. Hain-dry ihany fa tsy maintsy mba mody manao cinéma e. Yak. Aty ivelany aty aho zao ndeha hividy an'le inona moa? Hividy gâteau ho an'le dondrona iny mba hoe hampatavitavy azy. Nefa raha mba fantany a! Efa mba nieritreritra an'le plan vaovao ve aloha ndry e? Mbola tsy nahita akia. Ha! Fa laozan-dry manao inona koa e? Za vao saika hikarakara ny sakafon'i la maraina no nanatitra an'i Lily any amin'ny chambre. Aa, ny tsy asako ampanaovana an'i Delphine sy Liliane izany fa za ihany no manao anazy. Ndry! Ngah ndry lasa mahay mikarakara sakafo koa amin'izao? Ie, za anie efa nahay nikarakara ihany hatrizay e! Io e! Mikarakara sakafo i Mianto. Mianto ve no mikarakara sakafo? Ka tsy avelan'i Delphine mamaly anao mihitsy aho fa hoe izy irery ihany ohatra ry Delph amin'i Monsieur kely. Tsy ny an'i Delphine zany kosa efa trop be loatra ndray. Tena marina ihany kay ilay notenenin'i maman. Inona? Inona no teneniny tamin-dry? Hoe na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy mbola hiverina i anay. Aty amin'ny lisany aty zao tokony misy vaovao e! Za tany alavitra tany inona moa no tantaraiko an'ny lisany ao? Zay lesy teto nangina foana tamin'ny alatsy teo dia tena zay. Tena zay tokoa an! Tena marina mihitsy lesy zany e! Vao tsy teo ialahy dia tsisy niaraka taminay, tsisy nampirediredy. Tsy aza mody mampiresaka eo lesy e! Ahoana nareo roa? Ahoana akia? Ahoana? Tsy sarotra hita? Tena lavitra akia ka, tena marina e! Izay fotsiny ny anah no fantatro. Ee, aiza koa e! Avia aloha ndry aty. Inona? Fa maninona moa ndry niaraka tamin'io taty? Ka izy hono andeha ho eny Analakely dia mba niangavy anah izy hoe hiaraka aminazy za. Sady toa mazomazo be nge ny tena ilavana an-dry e! Ka aza mitanondrika a! Zany box a! Sy tantara lava be kay zany. Efa eto zao ny zava-dehibe fa tafavoaka. Sa tsy faly ndry hitanao? Hay faly aho tena faly aho. Heveriko fa efa tian-dry kely sa ka? Chut! Aza manao sangy ratsy re Bolida a! Anaiky ny anarako an! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany aho za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Zao ihany. Zao zany le anay. Na anay kena Bolita dia mitovy foana. Dia tsy hiova ve izany ny fitiavan'i lahy anà? Tsy nisy niova ny fitiavako an-dry. Quoi? Ah, Toi, imbécile. Toi. Maty. Allô? Azafady fa tsy hitako mihitsy ny appel an-dry. Silencieux koa ty no tena marina. Inona vaovao an-dry? Za zao no tokony hanontany an-dry hoe inona ny vaovao? Hatramin'izao aloha tsy manana akia za. Dia mijanona amin'izao fotsiny izany dry? Fa inona indray no mampi-s'enerve an-dry vao maraina eo e? Ka efa miteny an-dry aho fa mitadavy ndry vahaolana vaovao. Ndry izany anie akia ohatry ny mitandrevaka fotsiny e! Allô? Allô? Atao ohatry ny tsy mamaly anie ndry e! Ka ndry tonga dia miaviavy be fotsiny amin'izao ka! Ka efa nahita vahaolana ve izany ndry e? Mbola tsy nahita aho. Jereo amin'izany ko! Fa inona anefa no mahamaika amin'izany e? Hum! Fa tsy mahamaika moa izany amin-dry izao fodiany anay izao an! Sady tsy araka ilay nieritreretintsika akory hoe migadra sy ny sisa fa vao maika migalabona be miriaria ohatrin'ireny tsy nanao n'inon'inona ireny. Tch! Ka izany mihitsy anie ny marina e! Izy nge tsy manao zavatra e! Haiko ange izany fa tsy mila averin-dry amiko izany e! Ka ndry ohatran'ny lasa mino izany hoe tokony higadra iziko, nefa izy ary tsy nanao n'inon'inona akory. Sh! Efa hoe haiko izany. Sh! Sady ny antony nanaovantsika an'ireny anie mba higadra amin'ny fotoana maharitra e! Eny e! Fa efa tsy d'actualité intsony izany izao. Efa miteny aho fa efa haiko azy izany. Fa ny tanjon-dry ity koa ve androany dia hampahafantatra anah ny zavatra rehetra rehetra marina e! Zavatra rehetra rehetra efa nisy hatramin'izay e! Sh! Tsy izany mihitsy no tiako horesahan-dry amiko. Fa matoa aho miantso an-dry aho dia mitady soso-kevitra vaovao, efa fantatro ny zava-misy, efa fantatro ny zava-marina. Fa soso-kevitra vaovao no tadiaviko an-dry. Ka tena mbola tsy mahita akia zahay Alisoa a! Hum, fa tena mitady ve nefa ndry? Tena mba mitady soso-kevitra ve ndry? Ie fa tena mitady akia za a! Hum, dia tadavo haingana zany. Tena tsy azo antenaina mihitsy koa ry Vahatra. Mihaino an-dry aho e. Bolida. Ohatran'ny ratsy izy izany a. Efa fantatr'ialahy kosa ny hahatongavako aty e! Tsy mila resaka hoe fampidirana na inona indray. Aa ka, asio teny fampidirana mihitsy aloha. Fa tena sérieux ve ialahy e? Tena sérieux be mihitsy ny miteny an-dry an'izany. Tsy moramora amiko ny zavatra ho tenin-dry fa fantatro. Efa fantatr'ialahy fa tonga ianay. Efa fantatro e! Ndry raha nandefa an'izany sms izany anao voalohany teo. Fa tena forcer-nlah mihitsy aho izany hiteny an'ilay izy. Dieko, rehefa tsy hiteny re dia ataoko ohatran'ny tsy misy ilay izy. Bolida a! Aza manasaro-javatra ohatran'io moa e! Lohanina, tsy afaka hamoraiko mihitsy izany zavatra izany fa tsy mora tamiko ny niarahako tamin-dry nandritra an'izay volana maromaro izay. Dia ho avelako amin'izao fotsiny ve? Fantatro ne lesy izany e! Fa tsy afa-manoatra ange tsika e! Tsy afa-manoatra ahoana moa tsika? Elah koa izany. Efa elah no tiako tenenina. Ndry ve izany aloha efa nahitany anay e? Mbola tsy nahita anazy aho fa rehefa malalaka izy dia miresaka aminazy aho. F'iza milaza ndry fa tsy malalaka izy izao? Mbola be atao re izy a! Vao tonga izy dia mbola be atao. Fa tsy maintsy mbola mifampiresaka izay. Fa ny antsika sy elah aloha izao mila resahana. Esory kosa aloha ndry amin'izany e! Tsy be zavatra atao be izany anay. Ndry ara za mbola tsy nihaona aminy nefa izay efa nahita anazy. Taiza? Oviana? Nankany aminazy nga elah? Tsy nankany aminy izany e! Ny taiza aloha dia teto amin'ny resahantsika teto mihitsy. Ny oviana dia vao eo izay niresaka taminy izay sy ny. Dia ny dikan'izany raha mbola tsy azon-dry a, dia tsy priorité any aminy, tsy priorité any anay intsony ndry, nefa ndry tsy tia izao hisaraka amiko. Tsisy an'izany lesy a! Ka rahoviana ary izany ndry ny hiresaka amin'ny anay? K'efa hoe mbola tsy fantatra hoa. Rehefa malalaka izy, rehefa mihaona izay dia miresaka. Mbola disoako ihany ndry io anatin'izany resaka tenenin-dry anah zany. Ny anay a, raha ohatra ka tena priorité any anay ndry dia ndry no vonjeny voalohany fa tsy zahay. Loha. Tiako ho fantatry ndry a, fa ny fitiavako an-dry tsy miova amin'izany mihitsiny. Na eo ianay na tsy eo ianay, dia zavatra mba tiako izao a, dia mba ohatran'izay koa ny fandraisan-dry ny fitiavan-dry anah. Monsieur le DG. Hey, manao ahoana kaka? Mandroso ianao, mipetrapetraha. Miala tsiny Monsieur le DG fa nahita anao tonga aho dia tonga dia nanaraka anao avy ao aoriana. Ah, tsisy tsiny fa misy ilaivana anah. Saika hanontany fotsiny aho Monsieur le DG hoe l'état financier iny ve efa mba nijereva Monsieur le DG? Fa angaha moa efa nalefanao taty amiko? Ie, efa nalefako par mail. Ary raha azoko tsara izany tsy nijery mail mihitsiny ianao an! Tena miala tsiny akia, tena tsisy fotoana mihitsy aho tato ho ato. Humm. Efa reraka ny vaovao, hita hono ianay e! Ie, isaorana an'Andriamanitra lehibe akia fa hita izy. Ha, tsara be kosa izany an! Any an-trano izy izany e? Ie, ao an-trano ao ny adala, ao an-trano ao izy mipetrapetra ao. Humm. Euh, izay ihany ny anontaniako Monsieur le DG fa angata-dalana aho mbola be dia be koa ny zavatra miandry ao amin'ny biraoako. Eny ary, mazotoa ianao e. Ie, mazotoa Monsieur le DG. Eny ary, eo. Anjeles e! Miala tsiny fa nihelikelina e! Hay tonga koa nareo a! An? Fa ahoana e? Kinay tonga nareo ka za vao miditra vao eo vao eo vao eo mihitsy any tonga io. Hay ve? Dia raha tonga zay tonga mahay mahay tonga ianao. Mahay tonga mihitsy aho zany ko. Fa ahoana ty? Angaha be asa be lah lasa taraikiraiky ohatr'izany? Tena be asa mihitsy ny lesy e! I Rafy koa vao eo no tonga teo nanontany an'ilay resaka état financier. Fa za tena tsisy fotoana mihitsy na nijerevana an'ilay izy akory aza. Fa ahoana e? Nga misy olana indray maninona no lasa lasa tsy mahavita ny asa intsony ohatr'izany? Ka variana tamin'ireny zava-narahantsika nahita ireny ko. Hay ve e! Fa ahoana marina hoa lesy? Oui. Tena mody lafanina mihitsy e! Le resaka inona? Resaka Ialisoa ve no tianao tenenina? Eny lesy a! Nga moa misy resaka afa-tsy iny e? Tena marina ireny ny fanapahan-kevitro lesy e! Fa nga ohatran'ny tsy eken'lah indray? Satria tamin'izaho niteny tamin'lah tamin'iny tamin'ilay indray andro iny an, ohatran'ny tsy nandà elah. Eny e, fa tamin'ireny ange mbola nifamaofao teo amin'ilay fifaliana nahitany anay teo aloha e! Dia ohatran'ny tsy arako tsara, na le tactique ho ataon'lah re nge tsy arako tsara akory e. Hay ve e! Fa ahoana aloha nefa ny atmosphère ao an-trano ao amin'izao? Tsy afaka hiteny amin'lah hoe omaly tsy niofo satria za tsy nahita an'izay zavatra tany akory. Zay zany tena hitako hoe erreur kelin'lah ihany le tsy mahita an'le zavatra miseho ao an-trano ao. Hatramin'ny taloha ka hatramin'izao. Nefa zava-dehibe nge lesy ny hahafantarana izay tena zava-misy eo marina e! Eny, tena marina mihitsy izany teny nilazanao io. Za kosa aloha ianay tsy hanaiky an'izay valinteny tsy marim-pototra izany e. Taiza hoa elah? Euh, tany an-tanin'olona aho taty an. Dia niasa. Niasa? Niasa birao? Aha ka. Niasa vatana. Sanatria ve tsy nanao doke? Tsy tonga amin'izany kosa taty a. Fa nanao inona fotsiny ary e? Hum, niasa tamina chantier izay aho. Hum, dia nanao inona tany elah? Nianatra asa, nianatra asa aho an, dia dia avy eo aho niasa, niasa, niasa izay rehetra rehetra teny fotsiny. Ndry, tsy nijabojaby be izany ianao tany? Eny e, hum, tamin'ny voalohany aloha izy aloha somary mafimafy ihany an, fa avy eo aho lasa zatra dia tsy dia naninona. Fa naninona hoa elah tonga dia nitsoaka e? Naninona elah tsy mba nitady fanampiana taty amiko aloha vao nandeha? Taty a, Papa ange nametraka fitoriana e! Sady hoe efa miaraka amin'ny polisy hono izy. Dia tsy hitako izay atao amin'izany. Fa ny zavatra hoe solution mba hoe takatry ny saiko an, dia aleo mihitsy hoe nitsoaka aloha. Izay no nahatonga anà hoe tonga dia niala. Fa naninona hoa izany elah tsy mba niantso vonjy taty amiko fa dia nandefa ho any fa ho any fotsiny? Eny e, izay aloha ry taty tsy niditra tanatin'ny lohako mihitsy aloha e. Hoe ho akaty amin'ny taty izany. Sady lazaiko hoe zavatra nitranga tsy hoe tsy ohatran'ny hoe namantono tena ihany e. F'iza no teny amin'lah izany? Raha nankaty amiko izao elah dia nahita moyen foana nanampiana an'lah. Za anie lesy tamin'ireny efa niteny an'i James foana hoe elah tsy nahavita an'izany e. Dia izao moa mivoaka ihany ny marina ko. Raha tena nisy moa ny fanolanana. Mamonina. Mais quoi? Nareo raha tsy hino ananay an, za hino anazy. Raha tsy izy no miteny hoe nisy le fanolanana na tsisy an, dia izy ihany no inoako. Zay nenah. Dia ahoana moa izany hanazavanao ny hématome sy ny. Sy ny inona? Teneno hatramin'ny farany? Ahoana moa ny hanohizako an'izany hatramin'ny farany e? Ka il faut le dire e! Satria izay mihitsy. Izy tsy nanaiky tsy nanaiky nentina tany amin'ny dokotera hoe hojerena. Tsy fantatra anie izany na nisy force inona tokoa e! Sa tsy izay e? Ka tsy miandro ange ny tsy nanaiky nankany amin'ny dokotera fa i Harisoa no nanakana anazy e! Ka mitovy ihany izany ka! Tsisy porofo mihitsy raha tsy ilay mangana. Ny olona rehetra anie mahavita an'izany e! Monina mijery film loatra ianao. Je suis réaliste ndrindra d'amour a! Ska tamin'ireny koa ange ry taty tsisy nahalala ny zavatra tena hoe marina mihitsy tsika e! Na za ary moa tsy nahafantatra akory hoe tena navita an'ireny ve sa tsy navita. Tsisy zavatra tadidiko koa dia mieritreritra hoe raha tena vitako marina ve ireny dia hoe hampidi-kizo an'i taty anatin'izany ve, hoe hampiditra hoe iray petsapetsa amiko amin'izany ve taty? Anay a! Ny ahy nefa promesse e! Promesse? Promesse ahoana? Dia tamin'iza? Promesse tamin'ny maman'lah. Efa ni-promettre taminy aho hoe n'inona n'inona zavatra mahazo an'lah dia tsy maintsy eo anilan'lah foana aho. Izany ve ry taty? Ie. Za io ne ry anay an, na inona inona zavatra tenenin'ny olona, fa za elah miteny hoe aa za tsy nanao an'izany, de za naka côté an'lah foana. Le izy ne za maka ny, za zany miaro an'lah foana e, tsy efa hitan'lah foana ve zany e, na raha tamin'ireny revy sy ditran'lah rehetra rehetra ireny, de zany efa momba an'lah foana ta hatramin'izay. Eny e, voatsikaritrako eny aloha izay e. Fa azafady taty a. Zao anay a, amin'ny manaraka raha misy ilavana anah na misy fanampiana dia manatona anah foana. Zay. Tsy azoko. Fa manaraka anao moa izany fa taty? Fa angaha mbola misy hoe olona nasoketana indray dia voatery tsy maintsy hoe hitsoaka? Tsy fantatritsika izay zavatra mbola olokomanin'i Alisoa. Fa zay fotsiny. Raha ohatra misy ilain'lah dia za eo foana fa manatona anah. Ok, voaray taty a. Mampiditra intsony a! Miandry amin'ny manaraka indray izany. Maninona? Tsy tsy mampiditra ahoana dia manaraka inona? Azafady re ry tonton a! Mba vazivazy fotsiny iny fa fitenin'ny tanora iny dia mba nataoko teo fotsiny. Hay ve? Dia inona moa no dikan'izany? Izany koa ve lesy dia tsy azon'ny ahy? Raha momba an'ilay resaka fampimehezana aloha izay efa tsy mampiditra intsony. Raha te himehy lahy izany dia tsy maintsy miandry amin'ny manaraka indray. Hay ve? Dia tena tsy ho lazainareo mihitsy izany hoe inona ny resakareo teto? Hay, k'efa hoe secret entre anay sy anay hono ilay izy. Eny ary ka. Ary ary aiza mba aiza aloha izay? Ah, lasa mivoaka any izy. Ozy! Ko ianay ve eto dia lasa mivoaka indray izy? Mbola heverina ao foana re izy. Ah, horosoako zava-pisotro ve aloha nareo e? Ie, handalo mihitsy manko aloha mamono azafady e. Merci. Delphine a! Delphine a! Aiza i ndry ato e? Ie, ahoana madama? Nankaiza i Delphine? Ohatran'izay toa lasa be marinina be. Delphine ange madama lasa niantsena e! Amin'izao andro hariva izao ve? Za koa aza mba gaga dia mbola tsy eo hono Monsieur kely. Fa lasa aiza ianay? Monsieur kely ve? Lasa nivoaka any izy ka. Eny e! Fantatro hoe tsy ao izy fa za raha niakatra tany amin'ny chambre tany fa lasa aiza izy hoa? Humm! Momba an'izany indray aloha madama tsy fantatro a! Humm! Dia tsy fantatr'i Lina izy hoe nankaiza izy ve? Monsieur kely aloha tsy niteny mihitsy hoe handeha ho aiza e, fa lasa fotsiny. Humm! Nankaiza ary ianao ry anay? Dia niverina indray ve ny fiainana taloha e? Fa za moa bebe mba ho aiza? Ka ohatran'ny tsy tazako tao ambony tao ndry nefa za nge niakatra tao nijery an'i anay. Nefa za nahita an'i bebe. Zany? Ie. Liliane a! Ahoana zava-be? Efa masaka ve ny sakafo hariva? Ah, mbola vao mikarakara ka. Mbola vao mikarakara foana ve ny hatramin'izao? Io. Fa tena noana be mihitsy angamba an! Ah, ka. Ko inona mamaky an-dry? Ka ho any anay bebe a! Ianay? Ianay ary mbola tsy ao akory ko. Eny e, ka mbola tsy tonga izy izao. Fa sao dia noana be izy rehefa tonga eo. Dia amin'izay izy mba tsy miandry intsony izy rehefa tonga eo. Hay ve izany e! Dia ahoana? Efa masaka amin'izay e? Liliane, mbola ka. O ry Mianto a! Vao eo nge ndry no nanontany hoe masaka ve ilay izy dia hoe mbola. Dia sao sady hoe dia ho masaka sady? Ka sao dia efa masaka kosa kosa izy teo hoe efa kely sisa. Mbola hoa ka. Mbola ahoana? Ah! Mbola tsy masaka rozy izy fa tsy hoe kely sisa. Fa tsy mitovy ihany ve ny dikan'izany e? Calme akia ndry ny andro a! Tsy maintsy masaka foana io mandrapatonga ny anay. Eny ary e, aleo lany fa andrasako eto. Maman, petrapetraho. Mipetraha ry Lidy, aleo hiresaka. Tena moa za hoe mety mbola nanofy ary ngamba za. Efa efa tonga akia za. Avelanay ireo avelanay eo ah. nareo fa ndeha zay. Ah, ok zao taty afaka mijanona ange nareo e, ohatran'ny hoe fahatongavanay koa ny andehananareo. Ohatran'ny hoe tsy mandroaka izay a. Azafady a. Tsy ela mihitsy ny mandroaka anay fa mbola misy resaka tokony hataonay sy Ndriana manokana koa. Ie, aleo aleo mody atao an'izay ilay izy dia amin'izay nareo mba afaka miresaka tsara. Ndao. Faly be aho. Mampiomehy anah koa akia tonton sy taty ireny e. Faly be aho. Fa tena elah io a. Oa, tena zaho aty. Dia ahoana, ça va ndry? Ie, ça va. Ary elah? Salama tsara akia za. Dia ahoana, fa avy taiza moa izany ndry ity aloha izao e? Za ve? Androany? Ie, ko ndry taraiky vao mody eo. Euh. Miandry an-dry nge za aloha any e. Tany am-pianarana lesy za. Ay. Fa elah koa nge tokony niteny hoe ho akaty e. Ka za nge akia mba te hanao surprise an-dry kosa tandroany e. Za ary niady saina be mihitsy hoe heveriko fa hoe tonga tany an-trano tany ndry nitady anah. Saika haka any mihitsy ary ako. Eny e, saika fa tsy tonga tany. Dia ahoana? Za nge lesy nalahelo be an'lah e. Iohanna za koa nge nalahelo an-dry e. Nalahelo an-dry foana foana mihitsy e. Dia taiza foana izany ialahy mandritra an'izay fotoana izay? Hay moa za zao tsy maintsy voatery hamaly. Salut lesy. Zany hoe ity mampalaza anah, elah salut anah tsotra ilay mitondra fa hoe. Inona io? Tsy ato amin'ny resaka inona ihany zany e? Resaka fisarahana sy roanina e. Oay, fa misaraka ihany moa. Fa tsy ianao ihany ve tena anao hoe aza manaiky toa manontany anareo. Ah, za moa gaga aminao. Zay tiako rehefa manaraka conseil Dia ahoana, nanaiky izy? Nanaiky izy nefa ohatran'ny hoe tsy volontaire le nanaiky e. Hoe nanaiky tsy nanaiky zany izy. Dia ahoana fotsiny zany? Dia ahoana fotsiny ahoana moa lesy? Lesy mba anaovana anankiray zay. Dia niteny ihany koa izy hoe andany ianao an, miresaka amin'ny anay aloha. Dia rehefa avy miresaka any nareo an, dia tsapanao hoe mbola tia anao izy na tsy tia anao dia izay tsika vao miverina miresaka. Ilaina lesy amin'izany na famerenana tsy lany ve? Fa maninona? Ka io tsy maintsy mifarana amin'ny fisarahanareo foana raha zao. Fa milay ve ity fahitan'ny lahy anay mbola tia anao ahy? Tsy resaka fitiavana lesy ilay izy. Tsy resaka fitiavana fotsiny lesy fa hitanao resaka stabilité ilay izy. Stabilité ahoana koa? Fa angaha tsy mitovy moa fari-piainan'ireny? Tsy stabilité na fari-piainana tiako tenenina indrindra. Fa stabilité na fanahy fanorenana tokantrano. Tsy mazava amiko mihitsy ny zavatra tiako tenenina. Mbola tsy nahafantatra ny anay foana angaha hatramin'izay? Hatramin'izay ela be izay. N'inon'inona zavatra nitranga, na taiza izy na taiza, tanatin'ireny fotoana lava be ireny. Teo ihany ianao any, nisy an'izany nohanina izany. Fa tsy nanakana an'ery hampirafy iny anao iny natao fiainana izy. Dia izao jerena io nohanina teny foana, teny foana, teny foana. Za zany mahita hoe iny mihitsy ny maha stable be iny e. Tsy hoe manakivy anah akory fa zay. Fa vao mainka manakivy anah zany zavatra teneninao anah zany. Zao e, rehefa miresaka any aminay tsika, izy ve ity mba fanahy anao? Mbola? Hatramin'izao? Hatramin'izao. Dia tsy mba asiana revy mihitsy izany e? Za koa ara lesy za mihitsy no ilaiko amin'izao e. Dia ahoana, mody mody zany? Mody maina zany? Aleo tsy mody e, tonga dia commando izay commando-nay eo. Hay! Zay ary anie lazako taminà. Zoky a! Anao, rehefa lany ity an, dia tsy fandeha izany. O ry. Ary fa manao inona aty avelany aty Made? Hay ve Liliane e? Miandry an'i Anay aho. Ary efa masaka ihany ve ilay sakafo teo? Ie! Vao niala tao an-dakozia Made dia masaka. Dia efa nofonosina? Mbola mafana izy ao ka! Dia ahoana raha mangatsiaka indray ilay izy mandra-pahatongan'i Anay? Dia hafanaiko indray avy eo. Aa ka! Aza hafanaina. Aleo izaho ihany no mamana anazy dia amin'izay hitan'i Anay hoe izaho no mikarakara. Hay! Eny ary. Ary mbola tsy novalian'i Made ange ilay fanontaniako teo e! Dia hoe maninona? Le hoe fa manao inona aty an-tokotany aty ma dia. Efa niteny teo aho e, miandry an'i Anay hoa za. Hay moa, dia aty an-tokotany mihitsy ve miandry azy? Ie, aleo tonga dia andrasako eto mihitsy amin'izay tazako tsara izy hoe io fa tonga. Hum. Miandry an'anga akia ndry izany? Ah, tsy manao ny andrasako ka. Izany ve? Aiza no andrasan-dry eto? Miandry an'i Anay. Anay? Inona koa ny andrasan-dry anay eto? Sady amin'izay jereo anie ny andro e! Andro mangatsiaka be io, sa makamaka rivotra? Mba miandry azy fotsiny aho. Ary ndry io? Tsisy atao nga ndry io? Inona no ipetrahan-dry io? Sa miandry any anay koa? Raha Delphine manko miandry any anay an, tsy dia mahagaga loatra. Humm, tsy dia hoe miandry any anay loatra aho Made fa nivoaka fotsiny aho dia niresaka tamin'i Made teto. Andao ry ahy miandy miditra. Ndao. Jerena ilay andro mangatsiaka be sady mandrivotra be ndao. Humm, aleo za hiandry anazy eto ihany fa. Humm, tsy hitako hoe inona ny antony iandrasana olona ohatrin'ireny. Eo ndry miandry irery azy eo. Za tsy mahavita miandry an'io. Aa, tsy za irery kosa zany no miandry anazy eto e. Eo ihany Liliane. Ie, za hiaraka hiandry azy amin'i Made eto. Sady efa ho avy izy izay e. Efa kely sisa. Mety efa hody izy izay. Sady za mbola tsisy miantso. Monina, inona ary ity Gestapo be ity e? Rehefa tsy mety aminao ilay resaka Ndrina dia lasa ianao mivoaka. Hay! Tonga dia ndrina be izao fa tsisy hoe ndrindrindry intsony. Ka tsy azoko ianao ko. Za miresaka tsara amin'ny lohanina ianao indray no tonga avy any. Andraso aloha e. Ny eritreritrin-dry moa izany dia tsy afaka miresaka aminareo mianaka mihitsy ve izany za? Ka ny anao efa haiko ny anao e. Ahoana? Hoe bolitako. Taiza koa kay izany teny izany e? Sao dia heverinao fa tsy ni-remarquer-ko ary tamin'ny bolide sy lohanina vao niaraka ireny? Nampirisihinao mihitsy zareo. Non. Za kosa tsy mampirisika izany e. Niteny taminy fotsiny aho hoe écoute ton cœur. Humm. Inona izany no tianao ho henony? Hoe boum boum boum? Boum boum ohatry ny hoe bolida ve? Humm. Mbola manano ihany ihany ndry amin'ny toe-javatra ohatr'izao an! Azafady re maman. Eh. Dia inona moa izany ny fanapahan-kevitry ndry? Fa tsy efa henonao ve ny zavatra noteneniny teo e? Boum boum bolida hono. Ndrina, ndana ianao mivoaka. Eny ary. Hivoaka ny efitrano sa hivoaka ny trano mihitsy ny tian-dry? Ah, tsy haiko izay tianao ka. Na ianao an, atory dia omeko lamosina na ianao atory eto amin'ny salon. Ianao koa izany tsy. Eo ataovy ny resaka aloha fa. Mihaino an-dry amin'izay aho. Ka sarotra anie hoa ilay izy ry maman e. Sarotra ahoana? Ka zany ko. Na anay na Bolida samy tiako daholo. Humm. Samy tian-dry izany izy roa dia nefa tsy afaka hisamerahana koa nefa. Fa maninona kosa? Ka ohatran-dry manao botte sy manao ballerine ihany ko, sa tsy afaka ampiarahana ireo? Soit botte soit ballerine. Ka raha manao botte misy talon ange izany dia afaka mitondra ballerine ihany e! Atao anaty kitapo dia soloina rehefa reraka. Hum. Dia i anay izany ataon-dry ballerine amin'izay e! Fa ndry ity ve efa mitapy mihitsy e? Ka za ary nge zany efa mitsotra am maman e! Samy tiako hoa zareo. Na botte an, na ballerine. Tsy afaka miaraka ireo. Fa na botte na ballerine dia samy afaka anaovana ny jupe daholo. Loha. Tsy hiteny betsaka aminao intsony ahako. Tsotra ihany ny ahy. Ianay aho no fiancé anao. I Bolida zany an, juste fanalan'andro fotsiny, passe temps. Efa tonga izao ianay dia ianay izany no avinao. Dia tsy maintsy hoe izany ve? Tsisy resaka intsony fa rehefa izay dia izay. Maman a! Aa tsisy maman maman intsony eo ka! Sarah nareo sy Bolida dia tapitra. Mazava amin-dry ngamba izay? Na dia mibomobomo amin'i Bolida ary ve ny foko? Teneno an'izay farany eo ndry fa sahako anie mamelaka ndry e! Azafady ary e! Aiza papa e? Body. Fa miandry olon-kafa angaha ianao? Averiko fa ianay papako. Angaha ny adala mbola tsy tonga? Ianareo koa izany lazaina fa za foana no blonde nefa kay mety avy amin'ny papa ihany ilay izy. Miandry hoa, fa iza no inona no tonga dia ho teny an-janona? Ka rehefa tonga ve ianay dia hiandry an'azy eto e? Farafaharatsiny mba nasiana bonsoir aloha. Tsisy bonsoir tsisy ninininona fa tonga dia rafale avy hatrany. Azafady papa, bonsoir papa. Bonsoir ndry zay ahay aloha. Ka ianay anie papa mbola tsy tonga foana hatramin'izao e! Sao dia tokony antsoina ary izy? Sao dia lasa eo indray? Tsy maintsy tonga eo akia izy a! Ka mbola tsy tonga foana anie hoa ianay e! Ela be! Ka mbola misy naleha izy matoa tsy tonga e! Bonsoir Koto! Ah, bonsoir mama! Tena sasa miandry mihitsy ilay gala kely io. Fa lasa aiza indray ny adala e? Nga moa ianay mba miteny amiko hoe andeha ho aiza na andeha ho aiza? Ka zany no teneniko anareo eo, tokony antsoina hoa izy fa tsy fantatra hoe aiza izy sao dia tsy tamana indray nge izy dia lasa e! Miando ah! Tsy hitako mihitsy ny tokony hatahoranao amin'ny resaka ohatran'izany. Tonga eo foana izy. Dia tsy maintsy miandry anazy eto aho izany e! Hum! Tsisy manery an-dry amin'izany mihitsy. An? Maninona? Ah, tsy voatery hiandry azy eto hoa ianao e! Fa aiza izany za no hiandry anazy? Nefa any an-tokotany aloha izao efa manomboka mangatsiaka e! Sady misy moka any. Miandry ah! Tsy izany no tian'i mama tenenina io nge amin-dry e! Hoe fa maninona raha tsy mipetraka eo amin'io seza io ndry miandry anazy ho hanao zavatra ohatra moa tsy haiko izay mba manao zavatra fa tsy midorororo be eo ambonin'io fotsiny dia eo miandry anazy manao zavatra kely izy dia afaka miandry anazy foana. Izay no tianao tsy izay no tianao tenenina? Hum, mbola eto ihany miandry anazy ka. Hum. Zao ary, rehefa ohatra izay no tian-dry a, dia mazotoa ndry miandry anazy eo na hipetraka ndry na hanao raharaha fa izay mba torohevitr'i mama aloha a. Bonne nuit mama. Za koa angamba ndeha hitsotsotra akia fa dia bonne nuit daholo nareo. Za tonga any amin'ny cuisine miandry anazy dia amin'izay an, omeko sakafo izy. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero. Anaro tiako e. Aminao ihany za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosafaza tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please, baby, follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Please, baby, follow me. Fa inona ny mahatonga andry ty kely mivatra amin'ny famindrako sy ny fiteny? Tsy haiko e, tsy haiko zany angamba le hoe tia zany sa ropiaro aminao tavelako misy mikitika ianao za anao ianao ny anay. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anaro tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anaro tiako.